Dia faly indray miarabantsika mpanaraka sy tapaka ny TV Plus Madagasikara ato anatin'ny fandaharana manokana ihany isika. Mbola nisy ihany koa moa izany ity fandaharana manokana ity ho amin'ny androany alakamisy na dia tsy fotoana mandrafina izany anatin'ny fandaharam-potoana no nitoetra raha misy eto amin'ny firenena an-trano moa no nametrahana izay fandaharam-potoana manokana izay ho amin'ny ity alakamisy ity. Vahiny ny fandaharana manokana izay mbola hifantoka amin'ny lafiny politika sy mahakasika ny raharaham-pirenena ary ho an'ity androany ity Andriamatoa Idéal son izy moa izany dia pahalalana ary mpandinika ihany koa ny fiainam-pirenena. Miarabanao tompoko, miaraba Njaka, ary miaraba koa ny mpanaraka tsy tapaka ny fandaharan'ny TV Plus, ary miarahaba ireo namana mpiara-mitolona rehetra eny amin'ny 13 mai sy ireo olona izay manaraka izao zavatra ao any amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa. Miarahaba dia natambaratra moa izany hoe lafin'ny toekarena araharotina ihany ny fahazahoana pahalalana ohatran'izao, satria hatramin'izay efa andimby teto resaka mpanao politika avokoa solombavoaka sy ny karanja fa pahalalana maromaro ihany ny fanontaniana mipetraka any amin'ny mpanaraka antsika, mpanaraka fandaharana, indrindraindrindra amin'ny lafin'ny lalàna, mitaky fanazavana indrindraindrindra mikasika ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Dia izay moa izany nanararotana anao alohany fa ho resantsika ihany ny lafin'ny politika rehefa avy eo mazava ho azy. Anontaniko voalohany mahakasika izay ny mahakasika ny hetsika ireo solombavoaka izay 370 tenin'ivon'ny fisarana momba ny lalam-pandroenana moa izany dia mikasika indrindraindrindra ny fanalana mitoerany, fitakiana ny fialan'ny filoham-pirenena. Misy andininy ao roa indrindraindrindra ao anatin'ny lalam-pandroenana izay mampametra-panontaninany olona ihany hoe rehefa maninona no ny eo amin'ny andininy 130 ny amin'ny tokony miandry ny fitoam-pivoriana, nefa maninona no misy avy hatrany nataontsika ny fametrahana ny fangatahana izay nataon'ny solombavam-bahoaka iny amin'ny fialan'ny filoham-pirenena amin'ny toerana ivelan'izay fitoam-pivoriana izay. Ia, misaotra anao amin'izay fanontaniana izay Njaka, fa alohan'ny tongavako amaliana azy izany dia hofoifoeziko vetivety ny zavatra mitranga amin'ny mahatonga amin'ndeha ho masonandro an'io, dia mifarantsika mitondra fanazavana mombanzay. Raha nitsapatsika dia io ilay resaka lalàna momba ny fifidianana, ny fifidianana ny tamin'ireo lalàna ireo, fandaninan'ireo lalàna ireo no niteraka olana izao hitantsika izao. Ry lalàna rehefa lany, marina fa firenena demokratika antsika, tokony andalandre hevitry ny be sy ny maro no ekena izany. Izay ny fenitra demokratika. Zavatra nisy anefa be ny zavatra nampiahay tao amin'ny anteny mera-pirenena tamin'ny fandaninana io lalàna io. Tsy lany aloha ilay lalàna tamin'ny voalohany, nisy ajournement dia nisy zavatra maromaro, dia nisy an'ireny fotoana ny solombavam-bahoaka tsasatsasany nakeny amin'ny pont d'or sy ny karazany, tsy idirantsika loatra intsony iny, dia natao an'ny fandaniana forcine an'io lalàna io. Tsy nanaika ny solombavam-bahoaka. Talohan'izay ny governemanta dia nahatsapa tsara talohany nanaovana an'io lalàna io, dia nanaka ny hevitrin'ireo solo fiarahamonim-pirenena, olona maro isan-karazany, mpikatroka ara-politika alohany amin'ny fahatsapany fa zava-dehibe amin'ny firenena ny fifidianana. Nefa rehefa natao amin'izay ny volavolan-dalàna zany vao natory voalohany, dia efa nisy menimenina ny antenin'ireo solotenan'ireo fiarahamonim-pirenena, ireo antoko politika maromaro, fa hoe tsy ilay zavatra ny teny fampiarana tamin'ny fampijerena voalohany no zavatra naroso fa zavatra hafa. Tany dia efa nisy le endrika ny tsy ho fakazahoana atiariana. Ny toy nefa ny fandaniana ny lalàna dia hitantsika amin'izay fa nandeha tonga tamin'ireny zavatra nisy ireny. Miaingan'ireo solombavam-bahoaka tsy faly, nampafantatra hoe zao ny zavatra tsy nisy, hitan'ny be sy ny maro ny zavatra hoe tsy ny fanarana tao anatiny, misy resaka fanendrikendrena kolikoly, ahiahy momba ny kolikoly izay tsy izany namarina na hanadiso azy, fa ry zareo samby solombavam-bahoaka moa izany manana olazaina be dia be amin'izay ny tonga hatramin'le hoe hoeny amin'ny 13 mai hanao tatitra. Izay no niatomboan'le olana. Ka amiko manokana izany ny tena ozy aho teo hoe zaho dia isany makeny amin'ny 13 mai. Feoko amin'ny anaran'ny tenako samirery, faresen-dahatro samirery, safidy, mety ho ara-politika samirery no andehanako iny, na dia mamisy mahafantatra ny asa ataony tena, tsy miteny amin'izany akory tena na ny syndika amin'izany antona asa izany, fa amin'ny fandresen-dahako dahatra ahy samirery izany. Eo no tiako tongavana. Raha handehanao tatitra hidina eny amin'ny kianjan'ny 300 mai ireo solombavam-bahoaka ireo dia nosakanana.
rosakanana tsy navelana keny hoe hanao tatotra. Eto aho zany dia tonga dia misarika hoe tsy ny tonga amin'io olana mivaivay korotana fiantsiana amin'izao fotoana izao io tsika raha nahay ny gere krizy a na nahay nandrindra ny fifandaminana ny mpitondra fanjakana. Inona ny antony? Ny antony hitsanganako izany nitondrako valiteny dia hoe tato ato tsika dia nahatsapa fa tsy malalaka ny fanehokevitra. Ianareo mpanao gazety zao tratran'izay tamin'ilay resaka hoe fanampenam-bava, tamin'ny resaka fanaovana ny code de communication, nisy zavatra hitanareo fa hoe fanampenam-bava. Ao amin'ny lalam-pifidianana io koa misy zavatra mahakasika ny mpanao gazety hoe fandefasana ny temps d'antenne ho an'ny aty amin'ny sehatra tsy miankina ampitovizina nefa fantatra tsara fa misy dépense ho an'ny ainao manjery zany zavatra zany, ahoana no ampidirana sahady zavatra ohatra zany. Raisiko zay a fahalalahana maneho hevitra, fahalalahana mamoaka vaovao zay mahakasika ny mpanao gazety. Ny hitantsika koa ny amin'ny fahalalahana aneho hevitra ho an'ny mpanao politika. Hitantsika le nahazo an'i Andriamatoa Ravalomanana filoha teo aloha saika anao a fiarahabana tratran'ny taona tao amin'ny Mahamasina dia nandeha tsy nomena tamin'izany fotoana zany a nandeha niditra hatrany amin'ny tribunaly administratif dia nanome alalana ny tribunaly administratif fa tsy no azo natao zany zavatra zany, sakana zany. Nandeha koa nisy hitantsika koa filohan'ny tetezamita teo aloha Andriamatoa Antoniriana Rajoelina handeha ho any Majunga aka roplanina hisidina avy any ivato a dia miaramila ny manaka anazy a, miaramila manaka anazy avy eto a, mandeha vol kômersiala dia sakanana foanana an'ilay fisidina dia niany amin'ny Majunga koa izay hanao an'la andray azy olona asaina izy any Majunga dia tonga tamin'ilay hoe naha niakatra tany amin'ny fitsarana amin'ny ady atao nyfanjakana koa ny disadisa dia nanome alalana koa ny fitsarana amin'ny ady atao nyfanjakana tsy nanome tsy tanteraka ilay fivoriana. Izay zavatra izay amaha mpahailalana mpandala ny zo fototra izay ao anatin'io lalam-panorenan'io a no efa ilazako hoe akoatra ny jadona maro izay misy a efa tsy ho tanisantsika izany fa iara-mahita iainana andavanandro. Dia ozy aho hoe ny lalam-panorenantsika malagasy a manomboka ao amin'ny savaranonando hatramin'ny andininy andalana eo amin'ny efapolo eo a amin'ny andalana manomboka avy any amin'ny savaranonando dia miresaka ny atao hoe fahalalahana sy zo fototra ananan'ny vahoaka tsirairay avy. Tsy lazaina intsony a ireo a hetsika ataon'ny mpitondra fivavahana, mpitondra fivavahana izay foanana ao ny artista koa nalahelo koa tamin'izany a hoe inona ny zavatra misy ity. Izany rehetrarehetra izany natonga ahy zao idéalson izay mahatsapa hoe tena firenena inona no tsy mamela malalaka ny olona ao aminy a haneho hevitra. Tratran'izay a ireo depute nandeha saika hidina teny amin'ny 13 mai anao tatotra safia nataon'ny mpitondra nahazatra ny nanakana nanao fahirano ireo rehetra izay hamoaka hevitra nefa etsy an-daniny ny mpitondra eo amin'ny fitondrana, ny antoko eo amin'ny fitondrana dia ny HVM zany a retsika hitatsika manao hetsika ara-politika manerana ny Madagasikara azo natao a tsisy manakatsakana. Izany zavatra izany a eo imasony lalam-panorenana, eo mason'ny lalàna izay mitaky fitovian-joa ho an'ny rehetrarehetra dia tsy ara-dalàna tsy manaraka lalam-panorenana jadona amiko. Izay no isan'ny anankiray a nitsanganao. Ka tonga antsika amin'ilay hoe nidina teny amin'ny kianjan'ny 13 mai ireo solombavam-bahoaka tsy nomenana keny tonga hatramin'ireny fampitifirana ireny. Inona ny antony? Dia inona loatra io kianja io no tsy navela anehoana hevitra hanehoany malagasy hevitra ka ny afara namonoana ain'olo tsy haiko efatra na enina ny maty tamin'izay. Eo zany dia efa zavatra anankiray goava efa nisy an'iny faty olona iny a zay vao karazany hoe misy fahatongavan-tsainy. Hitantsika ny déclaration nataon'ny préfet de police, hitantsika ny déclaration nataon'ny ny fitambarambe ny folo alinday zany zay ataoko hoe singaniko manokana fa fahareseny malagasy a tao anatina io tolona zay ataon'ireo mpitolona eny amin'ny 13 mai satria naninona hatramin'izay manko a ny folo ny mpitandro ny filaminana dia manaraka baiko politika dia lasa manatanteraka zavatra tena mifanohitra amin'ny tokony izy hanika lasa namoy ain'olona. Dia enontsika tsara ny filazan'ny préfet de police hoe be izay
raha latsaka teto amin'ny firenena izay a sa tsy andray baiko tsony raha makasika requisition isakanana ny vahoaka hiteny fa olana politika ny misy a dia aleo izahay hihataka fa solution politika ny tokony izy amin'izany eo ny fanjakana zany a vo tena hoe ny mpitandro ny filaminany vo tena naka ny toerana sahaza azy amiko zany fandresena goavana amina resaka fahazoana maneho hevitra ankalalana tsy hidirana hery famoretana tongontsika amin'ny hoe hetsika nataon'ny depute tonga hatrany amin'ny resaka fampidirana fitoriana any anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorena io zany dia azavaiko tsara satria izao raha ny fangatahana fanonganana amin'ny filoham-pirenena ao anatin'io lalam-panorenan'io dia misy karazany anankiroa ny iray voalohany a dia le voalazany andiny fa raika amin'ny 30% ny lalam-panorenana izay makasika ny haute cour de justice izay fantatsika moa fa mbola tsy mitsangana hatramin'izao io zany a manome lalana an'ireo solombavam-bahoaka hiapanga ny filoham-pirenena amin'ny adisoana izay mety nataony a tamin'ny fanatanterahana ny asany ao ny famadiana tanindrazana ao ny fandikana bevavany lalam-panorenana sy miverimberina lalam-panorenana ao ny fanaovana asa tsy mifandraika amin'ny maha filoham-pirenena azy eto de efa manara roatra amin'ny teny hoe raha kasaina ny hanasazan'ny filoham-pirenena amin'izao andro ny eny fivoriana eny anivon'ny anteny mera-pirenena zao a dia amiko dia efa misy sahady a efa feno io fepetra voalazany lalàna raika amin'ny 30% lalam-panorenana io hoe misy famadiana tanindrazana ve nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny fahatanterahana ny asany eny ozy aho azavaiko izay hoe famadiana tanindrazana ny famonoana vahoaka haneo ny heviny raha ohatra ka nasainao vonoana ilay olona zay zany amiko dia famadiana tanindrazana satria tsisy olona azo tapena ambava zany a raha ny lalam-panorenana ve mametraka mazava tsara hoe reto ny zofototra nanany piray tanindrazana rehetra dia ho faty ve nyo setrin'izay ny lalàna mametraka ny farany zy azo iorana amin'ny resaka fahafahana fa ny lalam-panorenana aloha dia mametraka ny hoe reto aloha ny zofototra ny lalàna vao mampiditra ny fahefahana resaka préfet de police zany dikan'izay ny fahafahana aloha no ambony zay lazainy lalam-panorenana raha hampihatra resaka hierarchie de norme hoe filaharan'ny saranga an-dalàna zany tsika ambony ny lalam-panorenana dia manarakaraka ny lalàna ka raha ny lalam-panorenana mitantara mitanisa reto ny zofototra ananan'ny olom-pirenena amin'ny maha mpanao politika azy amin'ny maha olontsotra azy amin'ny maha fikambanana azy a dia naninona asainao tifirina mety hanontanytsika hoe fa naninona no filoham-pirenena no voateny amin'ilay izy filoham-pirenena ny voateny satria izao fantatsika fa ao anatin'ny lalam-panorenana ihany a ny filoham-pirenena no lehibe farantampony ny mpitandro amin'ny filaminany folo anylahy ny fantatsika fa eo ampanatanterana ny baiko amin'ny fanaovana ny asany a ry zareo namono ilay olona iny a dia maty a lay olol iny amin'izay andraikitra maha lehibe mpitaritafika ozy ny filazan'ny filoham-pirenena azy zay a dia izy tompony andraikitra voafaritry nyio andininy raika amin'ny 30% io dia hoe isan'ny namono olona maloto tanana ihany koa ny filoham-pirenena ao anatin'izany zany hoe raha anontaniana zany hoe misy ve ny famadiana tanindrazana eto ny famonoanao piray tanindrazana mitovy aminao zay novonoana fa tsy hahazo amoaka hevitra amiko zany a dia mipetraka sady a ny famadiana tanindrazana famadiana tanindrazana ihany koa izy a satria iarahantsika malala fa tsy misy olona afaka manala ny aina zany zany hoe lalam-panorenana ihany koa dia mbola miteny any amin'ny 50, 50, 50 hoe ananan'ny olona ny fiaina malalaka ary tsy misy olona azo esorina amin'ny aina zany natao zany tamin'io famonoana io mbola mitohy zany fa misy famadiana tanindrazana ao ny famonoana ao piray tanindrazana eto zany dia tokony a asiantsika vidiny amin'izay ty olona maty a amina hetsika misy eto amin'ny firenena ity tokony raha tsy mihetsika ny tompony andraikitra ny institution rehetra zay tokony anasa azy amin'ny zavatra ohatra zany a ho ataon'ny mpitondra fanao a ny mamono piray tanindrazana eto zany a dia mampahay lalàna ny resahako hoe misy ny famadiana tanindrazana amin'ny famonoana piray tanindrazana hamoaka hevitra petraka fanontaniana faharoa mbola ao anatin'io andininy fa raika amin'ny 30% io hoe fandikana miverimberina sy bevava ny lalam-panorenana
mbola misy koa izany zavatra izany raha hitantsika veripotanisaika any ireo la andalana ao anatin'ny lalam-panorenana vao hitsakitsaka fa teneniko amin'ny ambangivangony fa isika entanina hijery hoe mitombona ve zany sa tsy mitombona ao zao io andininy faha 54 rehefa fantatsika fa nandrena prime ministra inona be resaka be iny ny andininy faha 8:40 momba ny fianianany filoham-pirenena any ambanimbanin'ny fianianana any dia miteny hoe za dia mianina hanaja ireo lalàm-panjakana rehetra misy eto amin'ny firenena zany hoe raha vadika ny tsy fanajan'ny filoham-pirenena ireo lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia fandikana ny sermon fianianana izay nataony a izay voalaza ny andininy faha 8:40 ny lalàm-panorenana zany hoe revo tsy manaja lalàm-panjakana ny filoham-pirenena de manitsakitsaka ny fianianana nataony a de ao anatin'ny fandikana ny lalàm-panorenana izay ao ny andininy faha 8, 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
andin efa pul voluany amin'ny io lalampandroana antsika io dia milaza ny resaka zofotra sy ny fahafahan'ny olom-pirenena rehetra ny mpanao politika rehetra ny olon-tsotra sy ny fikambanana rehetra nefa izany dia nilazaiko tery am-boalohany voasakatsakana nanaovana jadona dia amiko izany dia misy ny fanitsakitsahana lalampandroana farany sady goavana izay ifandraisany amin'izay dia hoe iny ny andininy faha fito ambin'enimpolo amin'nyzato ny lalampandroana io izany ilay ampifandraisiko amin'ity io izany a tsy nohajaina koa io zavatra io satria ny voalaza ao dia hoe mandra ho fanajanareo voalazany lalampandroana dia rehefa tafapetraka mandray ny fahefana ny filoham-pirenena ao anatin'ny roa ambin'ny folo volana andraisan'ny fahefana dia manasa ireo a vondrona rehetra manana solotena hanendry a ny olona handrafitra ny fitsarana avo a le haute cour de justice zany dia hitantsika fa efa nisy didy tamin'izany andro zany navoaka nitorinyreo député makasika déchéance zany tamin'izany andro zany dia nitorinyreo député tamin'izay dia nivoaka ny didin'ny ACC namoaka le pacte de responsabilité nilaza fa hoe tsy voatery ho tanteraka io zavatra io a raha ohatra ka mbola tsy eo ampelatanany filoham-pirenena ny moyen hanatanterana azy fa tsy hoe tsy maintsy obligation de résultat zay zany nididina avoaka ny ACC tamin'izay nekeko tamin'izany andro zany satria misy rafitra sasatsasany tokoa mbola tsy nipetraka fa amin'izao fotoana izao efa mipetraka daholo a ny rafitra rehetra tokony hanendry solotena ao anivon'ny haute cour de justice naninona ary no tsy apetraka ilay andrim-panjakana satria ve fitsarana hitsara ny filoham-pirenena vo hitsakitsaka mitovy amin'ireo andininy maro zay ny tanysako teo ihany koa ny andininy faha fito ambinipolo amin'nyzato ny lalampandroana zany hoe raha lazaina zany dia mipetraka ny famadiana tanindrazana mipetraka ny fandikana bevavany lalampandroana sy miverimberina dia amiko zany a azo atao tsotra eny anivon'ny antenimeran-dolona ny manongana araka ny lalampandroenana ny filoham-pirenena mpahay lalàna ao no miteny a zany zavatra azo discutena tsara zany fa ny zavatra misy moa zany a ny olona de hoe efa namoany ACC décision zany zavatra zany pacte de responsabilité sy zay tsy azo ny olona mandrakiti androany a ny zavatra misy idirako amin'izay le faharoa zay zany a makasika ny hoe raha hanongana ny filoham-pirenena eny anivon'ny anteny mera-pirenena ty raha ity amin'izay a le faharoa de hoe fanasaziana ny filoham-pirenena zay tsy mandalo any amin'ny antenimera pirenena zay voalaza ny andininy faha fito ambinipolo amin'nyzato a ny lalampanorenana ny voalaza ao dia tsotra le teo ihany zany no lazainy hoe rehefa vita ny roa ambin'ny folo volana andraisany fahefana dia entanina le olona rehetra hanendry ny solotenany andrafitra ny io a fitsarana ambony a mitsara ny filoham-pirenena io milaza ihany koa zany a satria efa nahatsikaritra zany ny mpanao lalàna nanoratra nyity tamin'izany hoe zavatra teto amin'ny firenenany efa be dehibe io ny soratra tato anaty lalampanorenany fa nataon'ny zay filohany ifandimby teo ny tsy nahatafatsangana anio andrim-panjakana io dia nanisy an'le andalana faraparany ao ambanimbany eo izy miteny hoe raha
tsy tafatsangana ny haute cour de justice ka hanenjika na hanasazy ny filoham-pirenena ny olona rehetra izay manamarina na manana tombontsoa manokana ny amin'izany vao marina dia afaka mitory avy hatrany ny hanasaziana ny filoham-pirenena eny anivon'ny ACC izay misolo toerana ny haute cour de justice raha ohatra ka mbola tsy tafajoro ny haute cour de justice. Amiko izany dia tena hoe fahatakaran'ny mpanoratra lalàna tamin'izany hoe sao dia hisy filoham-pirenena tsy hanangana an'io fa izy no enjena dia nataotao io zavatra io satria fantatsika nefa tsy najoro io zavatra io a. Tamin'ity izany ny zava-baovao amin'ity dia hoe nanao nampiasa an'io izany ireo solombavam-bahoaka ary amin'izay fotoana izay ozy izy ny lalàm-pandriniana ihany dia ny ACC no afaka mandray ny sazy rehetra azo ny haute cour de justice raisina raha tafatsangana tokoa izy. Rehefa iverenantsika nefa ry amin'ny 131 le voalaza teo ambony dia hoe ny sazy avoaka ny haute cour de justice ale tsisy afa-tsy ny hoe déchéance e zany hoe raha le tary amin'ny 131 zany a ny député manao any anivon'ny antenimiera pirenena ity zany ny olondrehetra zany afaka mampiditra fitoriana fa ny sazo raisiny dia déchéance ihany koa zay azo ampidirina zany ny resaka hoe nisy fanitsakitsahana bevavan'ny lalàm-panorenana nisy famadiana tanindraza nisy tsy fametrahana antia haute cour de justice ity zay le sanction le sazy zay voalazan'ny andininy fahafito ambinipolo amin'nyzato eto ka raha nanao an'ireny ny solombavam-bahoaka dia mitombona tsara ary tsy misy antony tsy ahavoaray a ny fa ny fitoriana izy ireo a ary zao mino a fa be de be ny amiko hoe ny maridrefy a mety a hanekehan'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana ny fandiniana aniny a demarsa natao ny solombavam-bahoaka teny anivon'ny asesena izay zany ny mitondra valiny an'le fanontanianao teo ialanatsiny amin'ny alavalava an'le izy satriazayfanaavanalalàna fanaizana tsanyany no atratirin'ny filoham-pirenena koa isan'izay fandraisam-pitenena zay kabarina taony a ny amin'ny hoe tsy fanekena fanonganam-panjakana mampifandrayn'ireo ny somary mampizavorivonin'ny olona ihany hoe misy fanonganam-panjakana ve tsika zao ao anaty krizy midina an-dalambe satria izay nhitan'ny olona maso ary zay nefa ny ainana taonany maro a tao anatin'ny krizyny fandimby miasa saina be any le olona amzay eo anao pahalalàna mahitan'izay hoe ny filoham-pirenena eto milaza hoe tsy azo akena ny fanonganam-panjakana ary misy mpitarika amin'ny mpanonga-panjakana dia ny filoha ny tetiza mety andratoelona sy ny filoha marokarovanomanana zay hitondra amin'izay ihany moa zany fanontaniko aminao mikasika ny fanambarany ihany koa farany teo a avy any Mahajanga ahoana na fandrinan'izay hoe fanazavana araka ny lalàna zay zoany depité sy ny olom-pirenena andray fepetra amin'ny filoham-pirenena zay tsy mahatanteraka ny adidiny a sy ny izay vali tena avy amin'ny filoham-pirenena izay ny amin'ny hoe tsy azo akena ny fanonganam-panjakana ia izay dia mbako manana amin'ny filoham-pirenena hoe tsy ekena ny fanonganam-panjakana za zany midineny amin'ny 13 mai a tsy anatin'ny saiko mihitsy ny handeha hieritreritra anao zavatra mivoaka ny lalàm-panorenana raha haongana nanazavako le hevitra teo dia hoe raha haongana ny filoham-pirenena dia zavatra atao anatin'ny lalàm-panorenana no anaovana azy ia fa kosa avahantsika tsara lavo kosa ny filoham-pirenena raha miteny hoe fanonganam-panjakana ny misy olona maneho hevitra milaza hoe miala rajao miala be dibe ny fanehoany hevitra zany fangamo raha miteny an'izay ny olona milanjapakary ta hoe miala ihanyna miala anao filoham-pirenena manao an'izao ianao manao an'izao ianao a dia miongana ny fanjakana dia misy olona miandany ve zay dia misy miaramila mitsangana dia misy hoe raisinay ny fahefana rehetrarehetra sivily miaramila sy ohatra zao dia mandeha mankary tsisy zany fa ny olona tiako ambara ihany tsy le tatitra loatra no dian'ny olona teny zay ny dia azoko ambara zay ataontsika hoe pitikafo a atao hoe tetendrano a na mpihoatra ny vazy a le iny a taditra iny tsapatsika ny tamin'ny 2009 ane nankatona ny ainao manjery anankiray a de izay no nitarika ny feno fiongana'ny filoham-pirenena e zao indray a tsy namena nanao tato mbola resaka le exercice na liberté zany misy hoe njaka a tiako tenena hoe saropady io zavatra eo eto indray zany de hoe hanao tatitra haneho hevitra ny solombavam-bahoaka hi amasom-bahoaka tsy nomena le izy de eo zany a no ny olona efa leo
misy olona leo ane mety nalahely tamin'le hoe andriamatoa andrajoelona tsy namena ny dekolona teny vato e, mety misy a feon'izay olona zay ny tongavany tao, mety misy koa iny hitantsika le andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'ny RNC-ty sakanana hiditra ao an-tsaina nambalavao zany ve moa zany de mba zavatra tsy ekenin'ny saiko raha eto amin'ny firenentsika misy zavatra ohatra zany. Nalapandreny de milaza hoe izaho malagasy a de manana zo ivezivezy amin'izay tiako a, na hiditra na hivoaka any Madagasikara na hitoetra any amin'izay toerana tiako isy ahy eto Madagasikara, nefa de misy ny zavatra ohatra ireny. Maro zany a ny zavatra efa tsy zakan'ny olona, maro ny fijaliana mianjady amin'ny olona, maro ny zavatra tian'ny olona havoaka fa aiza moa ny iresahany azy. De amin'ny zavatra ohatr'ireny no mahatonga ny hetsika eto amintsika mivadika foana de lasa tody amina fitakiana hafa mitombo amin'ny zavatra lisy teo amin'ny voalohany. Amiko zany de zao, raha mahay mandrindra ny fitantanana atao anatin'ny mpitondra fanjakana tsy tonga tamin'ireny isika. Avelao ohatra raisiko zany hoe anao tatitra ianareo sy olombavam-bahoaka, eny aiza re atsy inona ny anton'ny mpivoriana zany ene ry nidikan'ireny fangatahana amin'ny prefet de polisy ireny, miteny mialoha hoe zao ny antom-pivoriana amin'ny datiny zao a ahafahany mpitondra fanjakana mialoha mahafantatra hoe isy fivoriana atsy, mety ho tapaka ny lalana. Raha ho tapaka tia de avily ato, misy mpitandro filaminana afaka mandrindra an'izay ngamba e. Raha ohatra ny olona reo mety isa lay mpanahy hamaky ny aria de andrasana ny magazay rehetrarehetra, raha ohatra mety isy alay mpanahy anaraotra le fivoriana, avela ry zareo manao tatitra. Ny fanarana de hoe tatitra ieny tompoko, fa raha ianareo mihoatra ny tatitra ny ataonareo a tonga zay amin'ny angatosiny arony fandikan-dalàna. Raha ohatra ianao zany a ny zavatra nangatahanao tatitra, nefa ianao miteny hoe aongano a andriamatoa azatsy a na hoe esorany toerany a andriamatoa zaro, izany zavatra zany fitantanam-panjakana tsotra misy enjaka zay lazaiko hoe tsy fahafehezana ny atao hoe mitantana firenena, tsy fahamatorana amin'ny atao hoe ity lalam-panorenana ity natao an'ny rehetra. De izao amin'izay a ampifandraisiko amin'ny hoe tolona eny amin'ny 13 Mai, tsy hoe manamarina ny tolona fa manazava ny zavatra misy. Ianao mpitondra fanjakana, atoto daholo a ny adidy sy ny andraikitra ao a sy ny zavatra tsy maintsy ho arahinao ao anatin'ny lalam-panorenana. Raha hitan'ny vahoaka ianao mpitondra sy fatra-panaja ny lalam-panorenana zay fihezana ny tany sy ny fanjakana, tsisy vahoaka adala eoka hanao an'izao hoe aleo dingadinganiko ity, fa ianao mpitondra tokony ho modely hanaja ny lalam-panorenana, hanaja reo zofototra rehetra, hanaja reo zavatra rehetra voalaza ny lalam-panorenana. Tsy manaja ahoana moa ny takianao amin'ny vahoaka hoe tsy hanao an'izao hoe aongano izy a alaintsika ny atsy andao tsika takina ny fialany ihany, zany hoe efa tsy mivoaka amin'ny resaka demokrasia zany zavatra zany. Satria inona ny antony? Ianao mpitondra tokony ho modely ampihatra ny atao hoe fenitra demokratika sy repoblikana, manaja ny didy aman-dalàna voafehiny zany rehetrarehetra, tsy manaja fa hoe anay satria zay HVM ny eto amin'ny tany sy ny fanjakana izahay rery any no mahazo manao mitinina partout a, de izahay no efa mahavy manao t-shirt sy hoe fidio andriamatoa zao a, de ny sasany tsy mahazo. Leo an'izany ny olona, leo akoatra ny delestage a sy ny zavatra iainana andavanandro. Izay a mila fehezana ny karazana fahaizana mandanjalanja an'io zao fototra io. Farany makasika an'io fa resaka exercice na liberté publique io, mialatsiny amin'ny teny baiko, mbola misy fotana mafaty koa zany a ao anatiny hoe hitantsika fa indrometona zay a ny fitsarana amin'ny ady tao amin'ny fanjakana tao Antananarivo a sy tao Majunga namela ny mpihetsika mpikatroka hanao fihetsiketsena ankalamanjana nahazo alala tsy nahazo alalana ny keny ny fitsarana, fa tsy tanteraka zany. Eto zany de efa azoko lazaina, izany de maridrefy azoko ilazana fa tsy manaja ny fenitra atao hoe tandalàna tany tandalàna ny fitondrana misy. Ahoana moa tsy ampiahiahy ny solombavam-bahoaka nanao lalam-pifidianana zay feno ahiahy hanilihana ny olona atsy a hanilihana ny atsy a, de ahoana ny anekeko hoe ho raikitra fifidianana io nefa ianao manova any le andinindiny rehetrarehetra mampiahy aho itonga amina oso ajanoka eo iny. Fa anontaniko ianao mese njaka amin'le hoe miainga amin'ny valim-panontaninao a no itohizantsika amin'le resaka inona moa no mahatonga ny hoe nilazaina moako hoe
fa nanina hatramin'izay ireo depute tsy manao tatitra zao vao manao tatitra fahafantaranao azy inona no miteraka krizy foana teto amin'ny tany sy ny fanjakana hatramin'izay tsy fanomanana ny fifidianana ny fifidianana dia ho gaga ve tsika raha ohatra hoe tsy manaiky ny rehetrarehetra miahiahy a ny zavatra mihy tsapany fanjakana nge zany matoa izy ny antso ny fiarahamony pirenena sy ireo mpikatroka rehetra alohany ny andrafetana ny lalàna e fa rehefa hametraka azy manoloana ny filankevitry ny minisitra zareo a novaina amin'izay le izy de raha reo rehetrarehetra reo ne samy manana ny olona tohanany tsy ny tima sy mapariana ny reo mivondronao reo misy mmm misy indépendant misy tima misy mapary arak' zany lazany zao tsy voatery samy manana olona filoham-pirenena sy olona ho tohanany dory zany olona zany ka tsika tsy nieritreritra mihitsy hoe hitambatra tolona ny tima sy ny mapary zay olona mpifahavalo ara-politika fantatrao tsara fa raha dinihina tsotra zao de hoe ilay lalàna mihitsy no miteraka savorovoro a izay no ahiahin'ireo olona reo hoe nanroso zahay fanovana dimy amin'ny fitopolo sa dimy amin'ny valopolo a tsisy nekena sa nekena ny ampahany a zay ny ankamarony a de mba hampadio tanteraka n'io lalàna io raha ny sitrapoko zany de hoe na nekena zay fanovana zay a de niarana nangatanana ny depute rehetrarehetra de izay no lalàna ny fehin'ny fifidianana zay zany ny hitako hoe mahatonga atsika tafiditra anatiny zao a haterena zay tsy fantatra hoe iafara mankaiza ia zay misy mifanontaniana hoe iafara mankaiza satria ny herinandro lasa teo a ny alakamisy izay raha sy diso a efa teo amin'izay le tena hoe mpifahavalo politika hoy ianao teo a ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana sy filohan'ny tezizy mitandra teo ely efa nisy ny sady ny tamin'ny herinandro teo ny fanambarana ataon'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana indrindra ny amin'ny hoe a tsy mpanongam-panjakana tsy mpanongana ary ihany koa ny sinny feo sadiny amin'ny fionana teo amin'ny mpitondra ankehitriny a sy ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana izay a mitondrako any am'le ho aiza tokoa moa zao tetika izao a raha izay sady no mitranga amin'izao fotoana izao ohatrany hoe fiarahana toa tsy hoe mivadidrafitra ihany zany fahitany olona azy aha za aloha zany de hevitro ty a fa za mihiny fa mety tsy mana lavitra noarina ihany tsy nisinitsy ny heritreritra hoe hiaraka hitolona ny timy masiny mapary zay fantatsika zay fa ity lalàna ty o zy any olana fa zao kosa ny zavatra hitako teny amin'ny kianjan'ny telo amin'ny folo me nametra-panontaniana momban'io a amin'ireo mba mpitolona hoe ina marina tokoa moa ty zavatra ity fa reo mahafantatra hoe izahay a na ny an-daniny Ravalomanana na ny an-daniny aty amin'ny Andratsely dia efa manaiky fa tsisy afa-tsy ny fifidianana ihany no handravonana hoe iza ny tena tiany vahoaka eto amin'ny tany sy firenena manaiky an'izay ny rototo ry zareo zany de efa manaiky hoe ndahoary ny disadisa nisy hatramin'izay de hoe hoentsika any mizotra mankany amin'ny fifidianana izao zavatra zao de hohita zay lanin'ny vahoaka ray zay fa kosa tsy ekenay ozy zareo a raha lalàm-pifidianana efa fantatra fa hisy osoka lala ny fifidianana hatramin'izay tsy nylaozany osoka fa tami'ity zany a de tena hoe ambony be ny ta hisiana osoka eritrereto moa zany hoe ny lalam-panorena milaza hoe ny fitazomana ny fikarakarana ny fifidianana de apetraka amin'ny rafitra manokana maleo tena de nisenizany nefa mbola misy any anatin'ny lalàna hoe ny liste elektoraly de ny gouvernementa mbola afaka mikitika an'io a ina ny dikan'zany fiverenan-dalany zany tsy ara-dalàna zany tsy manaraka lalam-panorenany zany zay zavatray tsy mety marobe zany ny zavatra mampiahy ay tsy zany mosy eo hahay azy loatra fa reo solombavam-bahoaka reo a matony joro de mahay tsara fa izy hosoka tsy roa mantany ka raha ohatra ary zany raikitra ny fividianana amin'n'io lalàna zay efa fantatro fa maty aty amboalohany io a tsy ho zakatsika ny krizy hiainatsika eto a amin'ny fifamonoany malagasy samy malagasy a ho an'ireo olona miteny hoe ah alay vaolalefa ny fividiana alefa ny fividiana isaorako arareo depute telo amin'ny fitopolo zay aty amboalohany de efa miteny hoe tsy mety io lalàna io fa loza ho atsika io araka n'la tena nytaniako anao teo hoe ny fifidianana foana ny e no nitarika olana goavana tsy mety vahana mandrakitiany androany a teto amin'ny tany sy firenena ka te hiala amin'izay ireo olona ireo fa lainga ny fitenenana hoe te hanonga-panjakana marina ny tenin-dravalomanana hoe izy a za teny a
tamin'ny fotoana lefa mangina nisy olona maty iny a no nahitavako an'Andriamatoa rahafahalemanana teny ohatra izay koa Andriamatoa Andry Rajoelina izany hoe tsisy idirana izy mirahalahy mianakareo le zavatra raha ny fahaizako azy fa le mbola alahelo sy le tena hoe tsy fanekeny no depute telo amin'ny fitopolo ireo hoe ray ty lalàny fifidianana tia dia hitondrantsika anatina krizy a tsy ho azy pesipesenina dia aleontsika tsy hanaiky hatramin'ny farana fa rehefa ho avy anie ny fifidianana tsy hiaraka izany ireo hoe fantatro izany tsy hiaraka izany raha ntsika mahafaka manantena an'izay ny mety ho fanatonany filoham-pirenena ankehitriny sy Andriamatoa Marc Ravalomanana politika izany ary zany mino fa mety marina izany a fa mety tamin'ny tambazotra sosialy moa nahitavako azy hoe tany Majenga dia nisy kesika ohatra zao tantara tao amin'ny tambazotra fa tsy zany manendrikendrika nisy kesika mitondra laharana ohatra zao dia misy olona akaiky amin'ny filoham-pirenena mitondra lezy dia nandeha roplanina manokana sy ohatra zany a dia ny ao anatany dia nisy ohatra zao misy an'izay le izy ka tsy mahagaga raha ohatra hoe mifanantona ankolaka ry zareo satria fantatsika fa hoe zaho tsy mino hoe madio fo amin'ny Andry Rajoelina ny Andriamatoa Ravalomanana na Andriamatoa Andry Rajoelina koa hatoky an'Andriamatoa Marc Ravalomanana politika eto ka mpifaninana ireo tsy fanosy menaka zany ireo rehefa tonga amin'ny fifidianana ary efa hitantsika ny efa niara-ny asa ny ny tima sy ny HVM tamin'ny fotoana le fampiarana ny 54 sy ny anio matoa na tafiditra membre bureau permanent na tafiditra na hazona an'le soi disant majorité tao anivon'izay dia nisy ministra avy amin'ny antoko tima tao anatin'ny gouvernementa fa rehefa nisorona iny solotenan'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana tao amin'ny gouvernementa zay izy vao nanao an'izao hoe manohitra amin'izay aho a fa tsy mety tsony zao zavatra zao ary matoko izy tafiditra soma tsara teto tamin'ny idirany teto amiko ireny tsy kombakomba ny arahana tamin'ny fanjakana daholy a zay tsy ho tanteraka raha tsy ny fanjakana ny nanamora ny fidirana ka mety manakaikikaiky kokoa an'ny mpitondra kehitriny ny hiantso an'Andriamatoa Ravalomanana hoe andao ianao fa hitsa ny fa avalinao a ka andao ianao aty aminay mety totambajana mety hisy fifanarahana politika fa ho zay hoe manapetra raha misy zany fa ny fifidianana tsisy manambara iteny hoe ianao de tsy ho ahilika intsony a rehefa miara-miasa aminay a ianao de azo ilatsaka ny any Antsirabe na idy a le tripla rehetrarehetra mbola midy a tsy fantatro fifanarahana inona raha misy tokoa fa hypothèse zany resako zany fa zay zany de hoe ireo mpitolonareo a ary tsy misy a mieritreritra hanongam-panjakana zany fa ny vahoaka zay efa leo ny zavatra iainany andavanandro a no lasa mampiseho mamoaka ny feony a milaza ny fijaliany a zay mahatonga le fitakiana ny avy any amin'ny fitondrana miantso fifanantonana tsaroana ngamba tamin'ny sabotsy ny arivany tranganny zavanseho tetry amin'ny telovolo meina dia nisy ny teny nataon'ny prime ministra ny amin'izay tokony nisy ny fanantonana zay a nisy ny ataontsika na hoe ambetoteny ny filoham-pirenena atranany koa zay ny amin'ny fiantsonan'izay fampinantonana izay a mienjana nefa nitady raha nita aloha treto satria taorin'ny fampionana nandritra ny fampionana zay nataony FFKM ny fiandohany tiarinandro tia de tsy nanatrika izany a ny avy eo amin'ny mpanohitra nisy any koa ny fivoriana ara-potoana zay natao teo anivon'ny antenivy de fa tsy nyroso tao a ny solombavoaka mpanohitra lalana aiza no amahana na ivoahana amin'ity krizy tsy de anao mbola krizy be moa zany fa mbola krizy fiandohany a misy amintsika zao tya raha ny fahitanao zay amimay anao a mpamakafa politika no sady ihany koa mpahailalana a voalohany aloha ny amaliako an'izay de tiako ny misarika n'izay ndrehetra fa tsy any an-dafy a tsy any avelany a tsy vazaha fotsy a tsy vazaha mainty a tsy vazaha manana lokomena no hamahany olana fa eto Madagasikara ny fahaolana fahaolana voalohany a dia ny fanekenny mpitondra aloha fa miaina korotana sahadytsika izao ia teny mpolo mitondra te hoe tsirarako za tsy ala za voafidim-bahoaka manapitrisany marobe aty sary ha tsy atao an'izay a e ny olonrehetra de eto Antananarivo daholo tia ny renivohitra tsy
tsy raha zaho amin'ny toerana filoham-pirenena tsy voninahitra ho any ny mandeha eran'ity hainao manjery iraisam-pirenena ty hoe misy olona miantsoantso hoe mialamialama satroko a tsy hisiny zany a afaran'izay haingana satria raha za zany nivoaka de efa fantatry ny olona hoe tsika ne fantatry ny olona ny velany tsy firenena tena hoe tapitrohatra tsika firenenanjakany kolokolo firenena mahandra firenena donc raha mandeha any ny filoham-pirenena tsy heritreritra hoe firenena tena miadana iny a miadana ny vahoaka any amin'iny rangahy iny a satroko mba hoe hamahaolana malaky izy ka ihainy hoe eny koa ny tabataba eny amin'ny telo amby folo mey marina fa misy a fararatsiana tsotro zao misy a zavatra tena hoe marina misy zany ekena fa aleo a isokatra amin'ny fampiresana zay de efa zava-dehibe ny fitenenana an'izay ny aty ankilany koa averintsika ny zavatra ny lalampifidianana ny olana fa tsy hoe zavatra hafa zany hoe rehefa tsika zany ifanantona iza moa zany no hekeniny tsirairay a ifampiresa hitondra n'izay ifampiresana zay rehefa ifampiresaka zany tsy misy hoe izahay a zay teneninay ny marina na ny anareo ny diso a fa fifanatonana fampitovizana amin'le inona ny zavatra tsy hitovizana hevitra ifanarahana atao amin'ity zavatra ity de hoe le lalam-pividianana ihany no olana ka amiko zany raha hitondra sosikevitra amin'zareo de zao inona moa ny olana tamin'le lalam-pividianana teo aloha raha tsy nisy krizy iny anieny mba fividianana tena hoe tsy nisy raorao indrindra tam'zay nisy hatram'izay eaoi ino no voalohany nanaraka vaovao tsika de zany fa nanina tokoa moa zany raha najanona tamin'iny inona ny antony io fanovana lalàna io ny andriamatonjaka za mpahay lalàna raha ohatra zany tsika zao anovan'io lalàm-panorenana io a normal raha ovana ny article 54 satria efa ny aina olana momba ny fampiarana an'io tsika a raha hanova de zavatra ohatra zany ny ovaina le mametraka olana fa ny lalàna teo a ny filoham-pirenena zao lany tamin'io a de tena hoe misy olona mihitsy aho manory hevitra indao président anao lalàna tena mety amintsika tena ary zany fomba ratsy n'le mpitondra foana hatramin'izay a ndao anao tsika mety nefa le izy tsy mampilamina firenena ka raha tia tanindrazana isika rehetra miantso a na ny mpitondra na ny mpandeha mpitolona rehetra mpikatroka politika avereno a any amin'ny tena fahaolana tena izy le zavatra iainana eto mbola solution mahamalagasy zany a aoka tsika tsy ny vazaha tsy manana an'izany hoe soatoavina momba amin'ny fihavanana firaisakina fifankatiavana jerevo le devizitsika reny tsy nampiarina ray indray mandeha de andriamatosy isanao ny ampianatra atsika hoe manana an'izany valera zany nareo madama iza koa le oefa ireny no ampianatra atsika mamenatra nge zany e ny malagasy no manana an'izany soatoavina zany fa tsika rehetrareo ange tsy voatery hoe ifandramatra toy ny biby andao ifanantona misy koa reo ray aman-dreny ara-piangonana zay tsy mbola tsy tafiditra anatin'ny politika koa fa reny koa efa mipanahirana hoe inona ny olana andao io lalam-pifidianana io a inona ny fampiresahana momban'io ajanona ve raha io anie tsy promulge de manan-kery le ray tari amin'ny voalohany ry e ary nefa namarin'ny seni zany zavatra zany fa naninona no forsena ho entina amin'io fa ze manao bodongerina hitondrana ampiarana ny olalana zay mampisy olana atỳ ampiandohana io a izay ny olona mamboly krizy eto amiko fa reto solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo zay manao hetsika fanairana manao hetsika zay milaza amin'ny malagasy hoe efa tsy izy tsony zao a ireo ny amiko ny manavitra n'la firenena tsy hiditra anatina krizy mavaivay zay isaorako an'izy ireo ary zay ny antony hitsanganako zay ny hoe ny amaliko an'le voalazanao teo fanaisana zany ary satria tsika na eo mandeha any le fotoana ny malagasy miandry ihany koa le vaolana ve zany mety misy fifanatonana sady any ambadika any amin'ireo mpitarika ireo sa ahoana satria le malagasy zao de mandeha miditra tsika zao amin'ny atrotsikany hoe fanomezana zoan'ny reo mpanao tehetsika ny anivon'ny ministera
izay moa ny fanazavana ireo solomavoaka telo amin'ny fitopolo ny amin'izay fanatonany ministera sy ny karazany izay mbola dingana fanatonana n'ilay vaaolana zay fa le vaaolana tena maharitra zay no andrasan'la olona ena la vaaolana efa misy fanatonany ve zao any ambadika any izy ve zany fananganana gouvernement tateteza mihitsy sa misy andrim-panakana oravana izay zany zao ny andrasan'ny olona zany zao za zany a amin'za mpahilalana ao za ari-pandinika fiaina pirenena amiko raha isy fandravana rafitra zany a tena hoe saripady ny ainan' zany akoatrany gouvernementa esoriko ny gouvernementa satria io mpanao politika io a tsika zao mahafantatra fa ny miaramila efa nilazan'izay koa hoe efa resaka ietsika politika io zavatra io a tsy maintsy hisy foana vahaolana raha politika hoentiny amin'io fa tsy ajanona fotsiny hoe azao ny lalàna dia ravana ny atsa ny gouvernementa aloha zany amiko dia efa namany hoe tokony horavana satria tsy hatoky retsy ny hetsika retsy hoe mbola inareo ihany ve zany no ampiasan'ny intérieur anareo ihany ny baiko ny etsy makeroa fa zahay zany dia hitazapotsiny a zay anaovanareo azy eto efa nisy zany a hoe jiro maty tapoka dia rehefa av eo dia mivadika tampoka ny vokapivy zavatra ohatra zany anie ny mampiahiahin'ny olona ka raha ohatra zany tsika tena mihevitra marina no avy n'ity firenena ity andalo fifidianana zay tsy hisy krizy za aloha raha tamin'ny toerany filoham-pirenena raha vaiko ny gouvernementa dia atsangana ny gouvernementa iraisana zay tsy hoe hizarana seza hoe zay ny tanjona fa tsika zao ny efa atsasataona nge sisy e fantatra fa ny fifidianana zay olona lovana ane no manano tanona dia mahatonga antsika miaina sahady a krizy avant élection ka raha tena ijery an'izay marina fa tsy le seza dia tokony izay amiko a no tokony hatao raha vahaolana politika fa kosa hoe hiditra amin'ny hoe raha vao ny ohatra zao raha vao ny ohatra zao a zay zavatray amiko tena ohatrany hoe lasa hihitatra io a tsy ho tanteraka le fifidianana le fifidianana nge fa tena deuxième tour a 7 jours zany zavatra tsy possible zany ka amiko zany dia hoe efa morne io lalàny mpifidianana io a tena hoe vahaolana farany maika raha tsika zany tsy andingandingana fotoana sianina ntsony a ampiaro ny lalàna teo aloha na raiso ny amandemanny depute rehetra telo amin'ny fitopolo ireo a dia mamadio ny sainy a dia mijereva vahaolana politika ijanona ny resaka tabataba etseroa mba hiaina anjanyny stabilité zany pa zany tsika alohany anomanina fifidianana fa raha fifidianana no manina oriany zao a efa io ny karazan'ny fifanandrinana raha voaraikitra ny vokam-pifidianana ka hoe mandeha mizotra amin'izay tsy noheritra retin'ny olona azy io a mbola ho pira noho n'izao ny zavatra iainantsika ia mandehamandeha moa zany ny fotoanantsika efa manantona ny fahatiparan'ny fotoana sady a ataontsika ny hoe teny ahafahanao mamorona zay zavatra voaresaka mandrandra izay ary misaotra anao njakany amin'izay misy moa zany mbola mitoy moa zany ny etsikireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana zay lazaiko hoe za aloha zany dia miombokevitra ary manoana ny etsika an'izy ireo a nony zay antony zay no lazaiko teo zay a ho any atioliara zareo a amin'ny asabotsy ho avy zao eto zany dia manara rohatra manentana ny vahoaka ny toliara tsy akanavaka mananjo koa isika vahoaka ny toliara tsy akanavaka hiaina afantatra ny zavatra heniny sy hita fantan'ny olona hiainan'ny olona atyandrenivohitra atyantananarivo marobe ny manontany ahoana ty zavatra ity ihina marina moa ny anton'ny zavatra io a ho tonga any ireo solombavam-bahoaka amin'ny fanovana ho an'ny fanovanareo a hitondra hanao tatitra amintsika vahoaka ka aza metre brebena tsony sika mianakavy tongava hanatrika afaka mametraka fanontaniana isany ho tonga any koa ny tenanay a mandritra ny fotoana io a ka mamikaika antsika longo iaby a mba ho avy a hanatevina anio a hetsika ataon'ireo solombavam-bahoaka tsika mahery fo reo a maro ihany koa ireo solombavam-bahoaka zay efa any antoerana zay angatahana sahady hoe oka tsy hanakasakana anio tsika fa io tanà iarahamanana vahoaka iarahana tezaina iarahana miara-mitombo ao anatin'izay fiarahamonina zay a dia mba manentana an'izay zany mba tsisy ihany koa sakatsakana fampiasana hery a fa dia aleo ho tonga any a iaby a tsika iaby a amin'io hetsika ataon'ireo solombavam-bahoaka amin'ny sabotsy io farany dia farany angamba mbola misy fotoana kely azaka fampiresahana dia hoe amin'ny maha mandinika ny fiainam-pirenena ny tena zany iresahako eto
fanamariana alohany hoe teto zany andriamatonjaka hatramin'izay a ny fanapaha-kevitra raisina teto dia tsy mifanaraka amin'ny laharam-pahamehan'ny vahoaka foana diso foana ny fanapaha-kevitra raisin'ny mpitondra efa nisy fotoana ny raha miasa tamin'ireo fa tena tamin'izany any natsapa hoe lasa mihatsy manan-tsaina ve ny olona rehefa mitoetra amina toerana ambony anankiray raha izy koa ohatra hoe efa ny ainy antsika zany hoe fanendrena prime ministra de telo volana fiainam-pirenena ve de raha zavatra fantatsika tsara fa ao anatin'ny fitondranany politika kapenny fampandrosoana amin'ny fanjakana ne de ny prime ministra no manatanteraka azy de avelanao mandritra ny telo volana ny panga zany toerana zany hanazavako fotsiny hoe fitavozavozany mpitondra zany eto de nylazana teo ny fametrana ny rafim-panjakana de ny haute cour de justice ankoatra ny sasany mbola tsy voatery voapetraka misy rafitra amireo any ninina mihitsy sy toendrena le olona ao anatina rafitra ohatrany hoe au conseil pour la défense de l'état de droit de la démocratie misy sy tompona andraikitra voatendry ao a de tsisy tsy tendrena tsotra zao amin'izay hilazana hoe mbola tsy feny ny fepetra rehetra nanganana ny andrim-panjakana de ny haute cour de justice zay ny lalampany reny mametraka hoe ray taona fotsiny de apetraka fitavozavozana zany amin'ny enotsika teo zay sorana an'andriamanitra ny akatra valopolo isanjato ala io sangisangy fa valo isanjato a ny karaman'ny mpiasa mpanjakana ireny zao de te tamin'ny fotoana le ny kaikahana ny akatra ny vary ny akatra ny vidisolika ny akatra ny any nanina raha mba tamin'ireny fotoana reny ianao mpitondra fanjakana mahita hoe sahirana ny vahoaka sahirana ny sarambabem-bahoaka ndao fa mba hanao hetsika zay araka zay tratranay zay zao izy a am'le fotoana le misy mamayvay fety ny asa manina ohatra zao de efa mikorotana ny miditry ny midiny eny amin'ny sendeha amin'ny trezme ny mpiasam-panjakana de misy fanambarana tampoka hoe miakatra valo isanjato zay tena fotoana zay tena voalohany tamin'ny tantaram-pirenena de amiko ireny de famonoana afo ary fanapaha-kevitra tonga tsy amin'ny fotoanany akoatra ny ilazana hoe izy io moa rehefa isataona rehefa mba mamaky reny tetibola mpanjakana reny tena de efa hita izy io tamin'ny tetibola fanjakana ny mpanjakana ho an'ny taona valo ambin'ny folo soroa arivo misoratra tao fa nitadiavana fotoana angamba hoe ny hanendrena azy fa ny tiako tenena de zao ny akatra valo isanjato a isorana an'andriamanitra ary isorana ihany koa ny fisiny tolona satria raha tsy nisy an'ireo tabataba reo mety dify tany io fa mety tsy namena akory araha fa izay no lazaiko de izao efa misy sahady ny zavatra tsy mitovy hevitra ny ao anatiny io misy ao anatin'le tetibola zany misoratra hoe fiakaran'ny solda 16,5% fiakaran'ny solda amin'ny ho an'ny taona valo ambin'ny folo soroa arivo de iny nefa 8% mipetraka amin'ny fanontaniana aiza ho aiza amin'io 15,6 io a io 8% io teboka ray zay tsy zany itondra fanazavana amin'izany faharoa raha ianao mandinika tetibola fanjakana ho an'ny taona valo ambin'ny folo soroa arivo a lany aty amin'ny farany taona iny zany hoe rehefa ekena zany ny fandanim-bola mpanjakana ho an'ny valo ambin'ny folo soroa arivo dia manomboka amin'ny volana janoary valo ambin'ny folo soa arivo ny mpiasa mpanjakana rehetra no tokony hisitraka an'izany ka raha ho ampiariny valo isanjato io de aokare manentana ny teknisianna tsy hainaina zahay iny tsy mahay fa manako lazaina kely ihany amin'ny resaka finanse publika na io resaka io fa fitantanam-bola mpanjakana zany de hoe efa ny oekenny loi de finance io a de tokony hanomboka aty amin'ny janoary valo ambin'ny folo soa arivo ka so de ho alay mpanahy koa ianareo a hanao hoe atao manomboka volana maila izy a de mba aiza le vola tavela fa zany de azo araha maso zany zavatra zany a raha ohatra isy alay mpanahy ka hilaza indray hoe manomboka volana mia io zavatra io a de ny vola ambiny a so de hanaovana zavatra hafahafa tsy mety a any ihany koa iny zany tiako asi teny kely ka mbola miverina am'la teny teo a hoe be ny zavatra mitavozavoza fandraisa amina fanapaha-kevitra mitavozavoza eto amin'ny firenena soh ihany a ny sin'io hetsika ao io a mba hanaitra ny mpitondra fanjakana hoe tsy izay tianay a no atao eto ary aoka amin'izay hiverina
amin'ny atao hoe fanjakana tandalana isika. Zany hoe ny mpitondra sy ny hoentina dia samy fehezin'ny lalàna eo ambanin'ny fanaraha-maso ny fitsarana izay tsy mitanila. Bon, apetraka amin'ny fanontaniana hoe ahoana ny fitsarana amin'izao? Mitanila ve sa tsy mitanila? Isaorako ny fihetsika nataon'ireo solo leo mpitandro ny filaminana hoe hiala amin'ny resaka politika. Tena fahendrena be za dia tena hoe nipetraka amin'ny toerany tamin'ny voalohan'ny tantara ny mpitandro filaminana malagasy tamin'iny. Eto koa dia manentana ny mpitsara, aoka isika tsy ho atao fitaovana politika intsony ka hanenjehana olona mpifanandrina amin'izay mpitondra eo a dia miasa ny fitsarana. Fa raha ny mifamadika amin'izay kosa ny hoenjehana raha olona eo amin'ny fitondrana dia tsy miasa ny fitsarana. Voalaza ny lalam-panirenana fa tsy izany mamorona dia hoe ny tany tandalàna dia midika toy izao hoe ny mpitondra sy ny hoentina dia samy fehezin'ny lalàna anankiray a eo ambany fanaraha-maso ny fitsarana mahaleo tena, dia ny fitsarana zany a tokony hijanona amin'izay. Isaorako ianao Andriamatoanjaka amin'izay fanasana teto izay a, misaotra an'ireo mpanaraka ny TV Plus ihany koa, ary tena hoe torana voninkazo ianareo amin'ny fanarahanareo an'ny zavatra misy eto amin'ny firenena, fa dia tena be dia be ny olona liana, be dia be ny olona hoe mitoraka voninkazo anareo dia manamafy an'izay afa dia mankasitraka amin'ny fanasana anay tompoko. Dia isaorana ihany koa ianao a, tonga vahiny teto amin'ny TV Plus Madagasikara tamin'ity hariva ity, apatsahivana moa isika tany an-tokantrano fa idéalson izay mpahay lalàna ary mpandinika fiainam-pirenena ihany koa no niaraka tamintsika tamin'n'ity androany ity, nitondra fanazavana lafiny lalàna, nitondra ny fanazavana ny fijeriny ihany koa mikasika ny toetra raha politika izay misy a eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Dia isaorana ihany koa tsika tany an-tokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany, mamefotoanao antsika ho an'ny manaraka indray. Veloma tompoko.